makirana, voasary makirana anankiray nopotserina tao anatin'ny rano iray vera. Voasary makirana anankiray potserina tao anaty rano iray vera dia iny izany no afangaro, raha tianao moa ny hanisy siramamy azy dia asio siramamy dia sotroina izay. Mety ihany koa, samy mahalala angamba tsika pamplemousse. Pamplemousse ihany koa azontsika hohanina raha mahatsiaro tsika fa tsy mahalevon-kanina. Mety ihany koa mihinana persil. Mahay persil daholo le raviny le miforiporitra be iny maitso iny. Iny persil iny izany ny tena izy hohanina manta. Tsakotsakoana iny dia hohanina manta na afangaro amin'ny salady tsy andrahoina, izay koa izany azo hohanina raha tsy malevin-kanina. Dia raha ohatra indray isika ka hoe mitohana na hoe tratran'ny constipation, samy mahay daholo tsika izany hoe mitohana izany an, fa tsisy tsisy hampianatra inona kay no atao hoe mitohana. Fa na hoe constipé hozy izy tsika, mitohana izany. Dia inona no hohanintsika raha ohatra ka hoe mitohana isika? Ny hohanina dia izao, mihinana ravimbomanga. Ravimbomanga andrahoina fa tsy hohanina manta. Fa ravimbomanga andrahoina dia hohanina ny raviny an, hohanina koa ilay ranony. Tsy asiana, mahazo asiana sira fa tsy.